Ah, mama! Aty re ahy e! Avy ety ny zanako e! Ohatray! Fa ahoana no ianao indray no ato an-dakozia? Eh, ka iza ary nikarakara ny sakafonareo eo ry Hery a? Nareo efatra mianadahy avy any am-pianarana ve no andrasana e? Ohatray! Fa aiza Papa e? Mbola congé-ny izy e? Ay, lasa mivoaka kely any re izy e! Efa niteny tamiko anie izy teo e! Mivoaka kely aiza nefa fantany anie fa ianao ange mbola tsy salama e! Aa, tsy mety kosa izany ry mama. Hery a! Efa tsy dia maninona koa anie aho e! Efa tapa-bolana lasa izay no nivoahako ny hopitaly anie e! Hum, izao ry mama, andao aloha ianao entiko eny ambony fandriana fa aa, tsy tokony ato an-dakozia mihitsy no mbola tokony hisy anao. Andao ary e! Efa masaka koa nge ny vary eo e! Dia eh, mba endaso kely re io nofon-kena io e! Ary ataovy saosy avy eo mba hahalaniana vary e! Eny ary fa ataoko izany e! Oay! Zay ary! Tena nianjery mama. Soa fa notazoniko. Tsy maninona re ary Hery fa nironjona kely fotsiny ah. Ah, mama, tena miangavy anao re aho mba tsy hanao raharaha intsony e. Aleo fa vitainy mianadahy lehibe re ny raharaha rehetra ato an-trano e. Eny e. Mampalahelo ahy anie nareo zanako ry Hery e. Zao ry mama, raha tena tia anay ianao a, dia mangalà aloha aina tsara fa tsy moramora anie ny nanjo anao teo e. Eny ary anaka, eo akaiky ny teninao e. Ha, soa fa manana zanaka hendry aho manana anareo ka. Nareo sisa ny fahasambarako e. Eh, izay koa ny sambatra ary mama manana anao e. Eo aloha amboariko tsara ny ondanao e. Mm. Io, mba omeo ahy kely nge itsy lampy itsy fa toa mangatsiaka izany e. Mm. Eo ary e. Eo aloha ampitafiako amin'ny mama. Sao hisotro rano na hoe ronono aloha mama e. Mm. Rano omena ary Hery a. Andraso ary alaiko vetivety e. Andro mafana be zao ve dia milaza ho mangatsiaka i mama e? Aza hitako ka harary indray izy. Hery ô! Ah, ho avy ary mama. Eh, ty ny ranonao ry mama. Hery a, asio sakafo indrainao ao a. Eh, eny e, ary mangalà aloha aina anao. Ay, tonga ndry ry vola. Avilo eto amin'ny mama eto fa andeha hanendy laoka aloha e. Sao mantsy noana eo mama. Philibert a! Inona e, inona foana e? Maninona re raha tsy mikitakita be toy izany e? Ka ianao isak'izay mihetsika Philibert a, Philibert, tena leo mihitsy aho, marina. Aha, tsy hifamaly aminao aho fa te hiteny fotsiny hoe mhm. tena efa tsapan'ireo ankizy ange ny ataonao e. N'inona e? Inona ny ataoko aminao ka inona hoa? Ny tsy firaharahiana anay mianakavy ato an-trano anie e. Ay, he, lazaina fa tsy miraharaha anareo indray aho ato an-trano. Iza izany no mamelona anareo mianakavy ato ka? Iza manome sakafo anareo ato? Tsy niraharaha anao aho ka nanajanona ny asako mba hikarakarana anao ny marary teo e! Hein? Ka iza moa no hanao an'izany eo e? Ny zanatsika mianatra sady mbola zaza saina ka tsy hahafantatra an'izay ataony e! Ny havako, iza no eto Tanà? Tsy misy? Hum, hita mihitsy izao Melkina fa ianao no manome sain-dratsy an'ireo ankizy ireo a! Ampirisihanao tsy ho tia ahy. Ss! Fa tsy raharahako e, tsy raharahako akory izany. Fa adala izany ny fiheveranao ahy no hanao an'izany? Hum. Aha, aoka izay fa reraka aho e. Sady efa ho tonga koa izao ny ankizy. Tsy tiako mihitsy izy hahita antsika roa mifamaly eto ireto ka. Hum, vehivavy saro-tiavina ianao e. Aa, aleo koa andeha fa dia mahasorena mihitsy na ny mijanona eto aza. Ss! Fa ho aiza foana ianao ry Philibert a? Vao teo io anie ianao no tonga e. Aza mifampanontanintany ramatoa ty a. Inona koa zao ty mahaviavy an'lah toa ohatry ny enjehan'ny alika ty ry ty a? Inona? Aha, ah, tsy enjehan'ny alika ary papa fa maika hamonjy an'i mama. Miveroka eo mbola tsy ato mantsy ianao io. Eka, efa tonga ialahy io ka zay fa andeha aloha. Ohatray. Fa ho aiza indray papa iny ry mama? Hery a, mba angalao rano aho sotroiko. O ry mama, fa ho aiza hoa papa iny e? Dia tsy fantatro re anako. Ndeha karakarao haingana ny sakafo dia mianara lesona e. Eny ary e. Manahoana ianao? Manahoana akia ndry? Ary tena tsara tarehy akia ndry ity ry Seheno a! Hay! Tena menatra be amin'izany akia aho ka! Nareo rehetra eto an-tanàna miteny an'izany amiko daholo. Ka ny marina aminao kosa ange anaka no lazaina e! Tsara bika, lava volo sy tsanganina. Tena ao tsara. Mba toa an'iza re ny reninao io e? Mitovy amiko izao ihany izy ka. Lava volo sy tsara tarehy koa angamba raha izay no ilazana azy e. Hum. Fa firy mianadahy nareo? Fito mianadahy izay. Manana zandry roa aho dia zoky ny efatra amin'izany. Efa antitra izany ny reninao? Hum, tsy mbola fantatra hoe antitra izy ka. Hum, dia miadana be izy izany. Hum, ah, ie, miadana ihany aloha e. Izay aloha fa hiditra ato an-trano aho sao dia may ny laoka e. Eh, dia mba mivoaha eto ihany ry Seheno miresadresaka. Tena tsy henony intsony marina ny teniko. May ngamba ny laokany ao izany. Tena izy mihitsy ity e. Ary tena tsy miofo kely ity fa mbola le mahisy milezolezotra foana. Ah, aleo antsoina. Meltine! Meltine! Oay, Bertha! Tena i Bertha! Oadray! Fa manao inona aty hariva akia ndry? Meltine! Ary ndry mba manao inona aty koa? Ary andao aloha haka sisiny ery e! Ndao ary e! Eh, sady efa 20 taona ange izay no tsy nifankahitana e! Zany tokoa ve? Fa indrindra io toa ohatran'ny tsy miova mihitsy an! Mbola ilay Bertha be tsikitsiky sy boribory be iny. Nandria koa aza mbola ilay Meltine lavalava kely sy milezodezoka. Izay ange no tonga dia nahatadiavako an-dry e. Izany. Ka efa niteraka ve aloha ndry e? Ie, efatra ny zanako, roa lahy dia roa vavy. Ny an-dry firy? Andre gaga ô! Fa toa be dia be ry tony e! Izany ve? Roa ihany ny ahy ka. Hay! Fa najanoko any Diego any daholo. Iza no hirongo zaza eo? Fa ahoana e? Ka nisaraka ange izay sy ny rainy e. Hay! Dia tapa-kevitra hiala lavitra azy ireo aty aho. Aha! Mba mahafoy akia ndry ka! Tsy ny zaza anie no naninona e! Ny lehilahy fantatrao fa maditra foana. Eh, fantatro izany e! Tsy ao aminy ange no najanoko ny zanakay fa any amin'ny reniko e. Hay! Eh, dia mandefa vola ho azy ireo fotsiny aho. Manambady izany ry aty e? Mhm. Tsy manambady izany intsony akia ry Meltine a. Ohatray. Fa za izay izao no miaraka amiko sy mitondra makany Toamasina. Hay! Dia mivezivezy eto Mada io vazaha io. Ary mandefa vola isam-bolana ho ahy ihany koa. Ka nahoana no eto Iarivo ndry izao? Hum, mifindra aty mihitsy aho ka. Fa iza aloha no vadin'i kala ratsy ity e? Tena sandry ka. Ehe. Mahavita mitsoka ny Diego. Aha. Fa efa tena nanenina fatratra akia aho 20 taona aty aoriana. Fa ahoana? Hitan'i ndry le lehilahy mpiasam-panjakana tany iny e. Iny akia no nitondra nitsoaka aty a. Hum, tsy misy mahalala an'izany ange akia e. Zany e, tantara be akia. Resaka koa fa hum, andao ho any aminay raha tsy maika ndry e. Eh, sady zara aza misy namana hiresahana ko. Ndao ary e. Fa etsena aloha tsika a. Ie, andao tokoa aloha hividy izay ilaina e. Sakafo ilaiko mandritry ny herinandro no tonga dia hovidiako. Hay e. Eh, za mantsy ki kamo metsena isan'andro a. Ny miresaka amin'ny mpiray tanàna ahy izao no tena mahafinaritra anah indrindra. Hum, tena tsy miova mihitsy ity Bertha be resaka ity ka. Dia ahoana sy ahoana akia ny fandehan'ny tantara? Ny ray sy ny reninao aloha izany any Diego tena kivy mihitsy amin'ny nataonao a. Mhm. Aza tantaraina koa ry akia ny momba azy ireo a. Na ireo zanako aza ange mifahanako lainga hoe za rery sisa fa tsy manana reta-po akory aho e. Tia lozanao ry Meltine. Dia mino ve ianao fa tsy fantatr'izy ireo ny marina e? Aa, efa mieritreritra ny hilaza ny tena marina ihany aho satria efa lehibe ny zanako. Lahy matoa izao aho efa 18 taona ary ny vavy matoa 16 taona. Izy dahy kely kosa 8 sy 6 taona. Hmm. Ary Miadana be nga ianao amin'izany vadinao izany sy amin'ireo havam-badinao ireo? Indrisy ry Bertha. Fa ahoana e? Ah, nanenenako akia ny nataoko ah. Tao anatin'ny roa taona, mbola tsy niteraka no mbola nisy fifaliana satria nanaraka azy tetsy sy teroa aho tamin'ny asany. Fa taiza no nahitan-dry azy aloha? Ka izaho rehefa tsy mianatra ireny ah, dia mifanena taminy foana, dia lasa niresaka izay. Dia nanome vola ahy foana izy fa nafeniko e. Eh, ika tsy nolazain-dry tamiko mihitsy ange izany nefa tsika roa angaha moa misy mpinamana ohatrantsika ka. Ka nilaza izy tamin'izany hoe aza mbola lazaina amin'iza amin'iza ny fiarahanay fa aleo hono izy no hilaza amin'ireo ray aman-dreniko e. Dia nanaiky ndry? Hum, tsy tandrefa izay nolazainy rehetra mihitsy e. Lasa tena tiako be izy. Nanjary nafinafina izy rehefa niresaka tamiko roa volana taorian'ny niarahanay. Tadidiko tsara, nilaza izy fa vita ny asany tany Diego ka hiverina aty Iarivo izy. Nilaza taminy aho hoe eto manaraka anao aho ah. Mm, dia ahoana hozy Dia izy? hoy izy hoe raha tsy milaza na amin'iza na amin'iza hoe hanaraka azy aho dia nentiny. Eh, Izay tia tokoa dia jamba e. Tena adala akia. Dia nilaza izy hoe mametraha taratasy amin'i dada sy mama mba tsy hitady ahy izy ireo. Dia nanoratra taratasy lava be tokoa aho. Ary tena tsy nitady anao tokoa ry zareo a. Efa antitra be ve izao ry zareo any ry Bertha? Efa antitra ihany fa mbola matanjaka e. Soa fa mbola nisy zazavaly teo anatrehan-dry zareo mampahery azy ireo. Ha, za akia izany tena malahelo azy ireo ry Bertha. He, mipetraha tsara raha tsy te hahita loza amin'ireo anadahinao a. Efa nanao vava ry zareo hoe sao hiverina any ianao rehefa misy fahavoazana dia ataony mahita hono. Ka le taratasy nosoratako iny mihitsy no tena olana amiko mahatonga hoe tsy hiverenako any e. Satria nihevitra tokoa aho hoe nahazo olona tsara sy hoe hampiadana ahy ange e. Lehilahy ve nitokisana nefa ny tena tamin'ireny vao 15 taona? Ie, dia 17 taona aho no niteraka ny zanako voalohany. Nanomboka teo koa akia ny fijaliana. Ka mampirafy be ve izy? Ie, sady manan-janaka maro any ivelany any. Vehivavy telo samihafa izao an, no efa tonga teto hatramin'ny nipetrahanay teto amin'ity trano ity. Nilaza ireo fa vadiny ary niaraka tamin'ny zaza daholo, nitady vola taty e. Tena nidira-kiso akia ndry ry Meltine a. Efa tafiditra ka tsy afa-miala intsony e. Efa roa nge zanakay tamin'izany e, ary inoako fa tsy maintsy mbola misy hafa noho ireo efa fantatro ireo koa any e. Hum. Ka efa vita soratra izany nareo? Hum, ndry mantsy ry Bertha. Soratra inona no atao ao? Na ireo fianakaviana aza anie tsy misy fantatro e. Eh, ka tsy hitako izany izay ilana an'izany lehilahy izany ko. Saingy tsy afaka ho aiza aho akia. Ireo zanako ireo no jereko. Mbola mianatra tsara aloha izy ireo e, sady manome vola amin'izany ihany izy. Hum, izany eo ihany akia fa efa hitako ity ny tranon-dry a. Tsy maintsy ho tonga matetika aty aho. Eh, tongava mihitsy akia mba hiresadresaka amiko a. Euh, mama. Hery, hay tonga ianao? Eh, fa aiza papa e? Ka mbola tsy tonga izy fa ahoana e? O ry mama, dia tsy fantatra mihitsy ve aiza ny toeram-piasan'i papa iny e? Hum? Oh ka re anaka e! Aleo atao ampy antsika fotsiny re ny fanomezana izay ilaintsika rehetra ato e! Fa ahoana kosa ry mama a? Eny e, nefa azafady aloha fa toa ianao indray ity mitabataba eto. Tsy izany mantsy fa efa iray volana sisa dia ho tonga ny baka dia mba saika hiteny aminy aho hoe mba hividianako akanjo mafana ko. Hery a! Mino aho fa tsy mbola tonga eto izy na afaka iray volana aza. Izany ve? Hery a! Ny fanadinanao re no ataovy tsara anaka. Efa fanindroany anie izao e! Hiezaka aho ry mama a! Ataoko mihitsy izay ahafahana amin'ity taona ity. Hery ô! Noana ve ny zanako? Ity misy 200. Ndeha hividiano mofo fa mbola tsy masaka ny sakafo. Azo miala iny ry mama fa sitrany ahy hividianana sira. Aleo fa hiandry sakafo aho e! Eny ary e! Fa avia aloha ianao eto akaikin'i mama eto e! Aha, eto a, dia mba tantarao an'i mama hoe ny zavatra misy any ivelany any e! Eny ary e! Ohatry ny tomezanao fotsiny. Eo ary sady hanampy an'i mama hangaroharo an'io voatavo be iray vilany io aho e! Tsy maintsy haroana matetika izy ity sao maheko. Izay mihitsy ry ry herikeliko a! Ka ahoana akia ry Seheno a? Toa tsy dia mivoaboaka mihitsy ianao tato ho ato. Ka nisy zavatra nataoko tao an-tranonay e. Hum, fa mianatra ve ianao ity sa ahoana e? Ah, tsy mianatra aho ka. Nefa toa tsy miasa koa ô! Ie, fa aleo aloha handeha ka. Hitako anefa hoe te hiresadresaka mihitsy Seheno matoa mivoaka eto. Ray aman-dreninao izany no miantoka anao? Ny fofombadiko re e! Efa manana fofombady aho. Hay ve! Dia aiza izany fofombadinao izany? Toa tsy mbola hitako mihitsy nefa efa ho herintaona ihany izay no nipetrahanao teto ko. Ka miasa izy. Aleo aloha handeha kely aho e! Eny ary e! Dia mivoaha eto ihany a! Tsy mahalala anga ndry ry Seheno. Mivoaka tsikelikely eo ihany ny resaka. Sady misy ho tantaraina amin-trikala aty resaka izay. Ah, oay, i Papa marina. Ah, vaovao tsara be no lazaina amin'izao fahatongavanao izao ry Papa fa mazahoa toerana aloha ianao a. Laha zao lesy le lazain'i lah fa ohatrin'ireny zazakely mitady goûter ireny lah. Enao ty kosa re ry Philbert, mba faly re izy e. Ah, Papa, zao anie e. Nifindra kilasy afa-panadinana daholo izahay efatra mianadahy. Hay kosa he! Tsara kosa izany ka! Eh eh ka mba tsy lanilany foana kosa izany ny volan-drenin'laisany ny hampianarana an'laisany ko! Izany mba fa marinao re Philbert a! Papa ô, dia inona izany no mba ataonao aminay efatra mianadahy? Fa mitady inona lisany e? Hein? Mba fanomezana kely re ry Philbert a! Hum. Iny. Iny misy vola iny dia mandehana aloha mividy henakisoa iray kilao dia asio fangarony fa atao laoka hatramin'ny hariva iny a. Euh, mama, izany tokoa ve no vidiana sa zavatra hafa? Izay re vidiana ry anaka a! Efa ela anie isika no tsy nihinana hena tato e! Lazao koa izay tianao lazaina ry Meltina. Euh, zay ary fa andeha vetivety aho e. Dia mitondra aloha ity ranom-boankazo a! Dia antsoy aty daholo ny ankizy a! Ah, eny ry papa, ah, zay fa andeha aloha. Ohatray. F'inona koa izao ity vandravandranao aty ka? Efa ho efa-bolana izay no tsy nahitako anao, ka maninona raha mba mijery anao? Hum. Ireo ny volan-tsakafonareo a. Dia mikisaha anao atoriko fa mahasorena aty ianao ka. Lasa mahasorena sisa ankehitriny a. Ie, ka hahafinaritra indray. Ny vehivavy rehetra, zaza iray no nateraka dia natao ampy izay. Ny anao zaza efatra be zao, iza no hivaky loha aminao eo? Iza? Ndray ry Philibert ty vavanao. Ka zany no izy e. Tsy izaho irery anie no nampisy an'ireo zaza ireo fa teo koa ianao e. Hum. Vao anankiray ny zaza dia efa niteny taminao aho hoe tsy asiana afa-tsy io. Ianao no tsy niraharaha ny teniko fa mbola nanapotsapotsaka ireo telo zandriny ireo ihany. Ka teo ianao dia nisy ireo e. Ee. Ka ny rehetra manao fanabeazana aiza ary ianao ka. Philbert a. Aa mangina amizay ianao fa mahatsiravina e, tsy misy angalako aina mihitsy. Aa sady aleoko andeha hanokona sakafon-janako e. Ary hipetraka fa efa mahatsiravina fa tsy mahafinaritra tsony. Aa zay mihitsy koa e, zay. Hmm, mipetraha aloha lahy rery e. Ah, eny ry papa. Zao aloha e, mahafaly aloha hoe afaka bac ialahy, tsara izany. Hmm, misaotra ry papa. Ka izao an, hmm. mijanona amin'ny fianarana amin'izay aloha ialahy manomboka izao, de mitadiava asa, zay an. Ah, ah, ahoana tsara ry papa? Fa ahoana kosa e? Zay mihitsy a. Za anie mba te hanatratra tanjona ambony kokoa e. Ka izao indray ary an. Tohizo ny fianaran'lah a, dia ajanony izy telo mianadahy zandrin'lah. Ka misafidiana tsara ialahy e, misafidiana tsara. Aiza kosa ry papa? Ka ahoana e, inona no ataon'lah ary, inona? Eny ary e. Aleo izany aho hijanona raha izany fa aleo anio izy telo mianadahy. Fa zao kosa, mba hitadiavan'i papa asa izany. Ohatra hoe ao am-piasana anareo ve dia tsy mba misy asa azoko atao? Dia salady. Ny olona rehetra lty a mandeha mitady asa fa tsy toloram-potsiny izany a, azon'lah? Eh, fa hono ary papa, maninona hoa no tsy lazainao anay mihitsy hoe aiza ianao no miasa e? Ô lety ry Hery a, hitako mihitsy zao fa dia nomen-drenin'lah saina ratsy koa ialahy a. Zazakely eo lah dia mianatra mamingavinga sahady a. Eh, Tsia kosa ry papa a, fanontaniana ange no mba ataoko aminao e. Ô lety a, misy lety ny olona tsy azo anontaniana aa. Ary mialà lahy eo anoloako eo sao dia dakako mitsingidina ery a! Andray ry Philibert! Dia nataonao nandraingiraingy mihitsy ny zanako a! Ah ie! Zanakao irery tokoa iny ka! Sao dia heverinao fa harary saina amin'izany ary aho? Na ataonao tsy misy ho tia ahy daholo aza izy efatra mianadahy ireo, tsy rarahako ramatoa ty a! Hum, lasa lavitra loatra ny sainao ry Philibert a! Aka izany e! Sa efa be loatra ny ratsy atao amin'ireo zaza ireo ka miteny an'izany ianao? Lazao fa mpanao ratsy koa aho ramatoa ty a! Tssy! Ese ry Meltina mpanao ny tsara e! Inona no tianao holazaina e? Hum! Toa mifono esoeso anie izany teninao izany e! Fa angaha esoeso fotsiny e? Fandatsana mihitsy ramatoa ty a! Ah, ndray! Mpanara-poana. Zao sady tsy an'ny atsy no tsy an'ny eroa fa dia eo mangenahena fotsiny eo ramatoa ty. Le lehilahy antitra mpandrebireby zaza tsy ampy taona ty. Mangina ianao an! Voa aza 20 taona teo aoriana dia izany ny vavanao? Ie! Na antitra tokoa ramatoa kely Meltina a! He, zandriko 22 taona ianao nefa jereo aho. He, ary jereo ty ianao ka! Moa tsy ohatry ny ianao indray aza ny zokiny be eto izao amin'izao? He, na lahantitra 80 taona aza angamba tsy ho tia anao io intsony. Zay. Andray! Eka izany ko. Efa vovon-tsakay nanditsoka na nakofona tokoa ianao ry Philibert a! Ka rehefa nafafinao tamiko ny vovon-tsakay dia mime ahy no nataonao. Andray! Izao a, na vovon-tsakay na vovon-tsira tsy miraharaha an'izany aho. Aa, ary omaly ny sakaosiko fa maika hanainga aho e. Dia diovy tsara indray ireo lamba maloto ajanoko ireo, izay. Eny hoa Raphilibert a. Ie, izany e! Ka tsy maintsy manao an'izany aho raha te hihinana ianao sy ny zanakao, izay ihany. Seheno! Seheno! Andraso akia Seheno a! Hay ve ianao e? Etsena a! Ee, misy zavatra kely hovidiako izay. Oay! Ary tsara ange izany akanjo sy kiraronao izany e! Izany ve? Vao novidiana ireto. Ary tsy matahotra ve ianao amin'ireto peratra marobe eto amin'ny ratsan-tananao ireto? Marina fa efa mampatahotra tokoa aloha manao an'itony volamena itony e! Nefa novidiana atao inona fotsiny moa ireto e! Dia aleoko anaovana fa rehefa very dia mividy. Tena sambatra mihitsy akia ndry amin'izany fofombadin-dry izany ka! Eo hoe hojereko ity peratra iray ity e! Oay! Io ve tsy efa ho dimy grama? Peratra fiancé-ko akia io a! Dimy grama mihitsy! Ary ianao no manambady vazaha a? Hum! Tsy vady fa mpamatsy vola fotsiny ka! Misy vendrana ihany ange akia ireny vazaha ireny e! Indray mandeha ao anatin'ny iray taona izy vao tonga eto nefa ny vola dia mandefa foana isam-bolana. Ka tiany ianao raha zaniko. Fa ireo vehivavy sasany atao an'izany anefa tsy tia azy ireo amin'ny tena fitiavana akory. Izay tokoa aloha e! Ny vola fotsiny no tsy hifiny. Dia isaky ny inona moa izany ilay vazaha no tonga aty? Hum, tsy misy fotoana matotra aloha fa valo volana farafahaingany dia miverina izy rehefa mandeha. Efa lehibe nge izany vazaha izany e! Ka ireny efa zoky lavitra be ireny mihitsy nge no tena manaja e! Fa rehefa tonga aty izy dia tsy mijanona eto ery fa mitety faritra no mahafinaritra azy. Hay! Tsara kosa izany. Eh, tsara aloha e! Fa mandreraka koa. Dia ianao izany tsy mampirafy azy e? Hum, tsy mieritreritra an'izany mihitsy aloha izaho e! Sady handany vola amin'ny lehilahy hafa indray ve? Tsy aleo hikarakarako an'ireo zanako? Hum, fa firy tokoa ny zanakao? Misy anankiroa, any Adegoky izy a! Tezan'ireo ray aman-dreniko. Fa za aloha tena leo an'ilay lehilahy gasy mihitsy ry Seheno a! Tena mahita fijaliana aho niaraka tamin'ireny. Izany ve? Eh? Fa andao aloha tsika hiditra atsy amin'itsy restaurant itsy e. Eh, marina izany. Ody akia ry Meltina a! Ho avy e! Bera, mandrosoa akia! Ndry, fa inona ireto entana mavesatra be ireto? Inona moa fa mba zavatra kely hoe hovimbiniko andrisy ny zanaky ndry ireto e! Ah, ndray akia! Ah, saotra indrindra akia! Inona daholo ireto izany a? Tsakitsaky ireo. Biscuit, chocolat, gâteau ary ronono akia. Misaotra akia. Ka tsy izany fa hitandre. Misy namako izay niara-niantsena tamiko omaly. Izany hoe tazako izy dia nanaraka azy fotsiny ahy e. Fa vola akia izany nentiny izany a! Manambady vazaha ihany koa ve? Eh, mino aho fa vazaha mihitsy aloha ny fofombadin'i Kala e. Izany hoe mbola tsy fantatro na izany aza. Dia nividy akanjo izy, nefa efa manana be dia be mihitsy aho. Ee, mbola tanora angaha izy izany? Oh, ry Meltina, raha ndry ny mahita azy a! Tena tsara tarehy amam-bika akia izany raha zazavavy a! Izany a! Dia niantsena tao amin'ny grande surface izay avy eo. Nividy karazan-tsakafo ka nividy. Dia ireo no novidiany ho anà. Fa tsy nolaviko mihitsy aloha na dia misy tsy azoazoko aza satria tsy te hampitombo vatana intsony aho e! Dia tonga dia taty amin-dry no nalehan'ny saiko. He, misaotra akia ry Berthe tamin'izany a! Hono hoa, fa lasa aiza daholo aloha ny zanak'ndry e? Vacances mantsy izao. Hay ve e! Aa, mandehandeha any daholo izy ireo. Sady ato an-trano koa akia tsy misy télé dia lasa nijery any amin'ny namany any a! Hum, fa ahoana akia ry Meltine? Inona eo ambony latabatra eo? Hay, télé efa simba akia io efa ho iray taona akia izay a! Tsy misy vola hanamboarana azy. Oh! Dia mijaly nareo raha izany. Eh, hita Ndry koa izany dia tsy manana akanjo mihitsy? Manana akia fa ireny friperie vidiana 1500 ireny no mba, ireny sisa mba tafiana mianakavy ato e! Eh, za indray aloha mbola mahavidy mihoatra ny 2005 e! Ny kiraro sy ny poketra moa izany dia misy 60 ariary aza. Ah, ndraiky. Fa zao e, aleo fa omeko akanjo sy kiraro nareo. Hay, misaotra. Eh, Fa ngezangeza ve ilay zanak'i ndry vavy? Aa, lava toa ahy izy fa tsy dia vaventy tokoa ka. Eo eo ihany. Hay ve. Nareo mianaka lehibe izao no azoko omena an'ilay anà ao. Hay. Fa izany hoe tsy maintsy misy anamboarina kely aloha na hoe akelezina kely a. Aa, dia misaotra betsaka akia ry Bertha. Ah, tena mbola namana tokoa akia ndry a. Za indray aloha dia namana foana ka. Ny tranon-dry anefa izao mbola tsy hitako akory ko. Hum, aleo fa za ihany nanatitra azy aty e. Hay. Sady izao, raha hitady amin'izany anarana hoe Berthe izany aloha ndry dia tsisy hahalala an'izany mihitsy. Fa ahoana akia? Ka raikitra rasera ange ity anarako tao amin'ny tanàna nipetrahako taloha e. Fa ahoana akia? Ka tsy izany fa hitan-dry e. Lazain-dry zareo fa tia mifanerasera amin'ny be sy ny maro hono aho dia nipetahany an'io anarana io. Tsara kosa izany. Ka ohatran'ny mahafinaritra tokoa aloha ilay anarana dia nentiko na dia nifindra tanàna hafa aza izany. Izany. Tena efa ela mihitsy ry mama no tsy nihinanana an'itony gâteau sy ronono itony izany e. Faly ery anie ny zanako izany e. Fa nahoana anefa ianao no hariva be izao vao tonga ry Hery a? Ka mitady asa ange aho io ry mama e. Ka tokony ny kara-panondro aloha no amboarinao. Iza no handrainao hiasa eo? Ay tokoa moa mbola mila kara-panondro? Ie. Tena izay mihitsy no tsy tao an-tsaiko. Fa dia nivenjivenjy taiza sy taiza foana izany ianao io nefa tsy misy karatra. Tamin'ny maraina anie ianao ry Hery no niala teto e! Misy namako izay ry mama milaza hoe mahita asa. Hay! Niaraka izay nefa tsy mbola nandray ilay olona. Asa manao inona? Ao amin'ny grossiste e, dia mitaona entana. Andray anaka. Eh, mama, raha manao an'izany asa izany anie aho ka tsy hoe hijanona amin'io foana e. Mbola te hianatra aho e. Sady hanangom-bola koa hiatohako ny fianarako. Ok izay ry Hery a. Andeha ihany ny sakafonao dia mangalà aina fa reraka ny zanako. Vary tsy misy laoka izao ny ao. Ny azy telo dahy ireo kakapizaho ireo no nataony laoka teoko. Hum, aleoko hihinanako vary izany ireo anjarako ireto. Sady ohatran'ny mihinana fromage izy izany ry mama. Efa nisakafo ve mamy eo aloha e? Hmm. Kely anie anaka le vary tao dia naleoko omena anareo efatra mianadahy e. Ahoana tsara ry mama e? Hmm, kely. Ah, tsy eken'ny saiko kosa izany ianao tsy hisakafo izany e. Aleo fa hitambarantsika ity. Eo ary e. Fantatro fa tsy hanaiky mihitsy ianao. Rasera, manahoana ianao? Manahoana akia ry Seheno a? Ary miala tsiny aloha fa manelingelina e. Ah, tsisy tsiny ka. Andraso vetivety aloha haka ny findaiko aho sao maneno eo an. Dia hivoaka hiresaka aminao ihany aho avy eo. Tsy mampandroso hatrany mihitsy kialanony ity. Zay fotsiny e. Ka zao akia ry Seheno a. Handefa an'ireo zavatra tsy dia ilaiko intsony any ambanivohitra be izay akia za a. Toy ny akanjo sy kiraro. Ka sao dia mba misy amin'ireny efa tsy dia anaovan-dry ireny intsony ao ohatra dia maninona raha mba hoe alefa koa? Sa ahoana hozy ndry? Hay manao an'izany ndry? Ee, tena manao an'izany tokoa aho. Indray mandeha isan-taona ihany. Tena misy betsaka tokoa aloha ato amiko ato e. Tsy anaovako intsony tokoa. Eh, soa ihany aho izany fa teto aminao ko. Fa aleo aloha ahoriko ary dia rahampitso omeko anao an. Ah, tena tsy maninona mihitsy ka. Izay aloha fa handeha aho e. Izaho koa mbola hanao zavatra. Hum, dia misaotra mialoha akia ry Seheno a. Tsisy isaorana e. Fetsy koa aloha aty ka. Fantatro mantsy fa manana zavatra mipetra-potsiny kala. Sady ho faly ery izao Meltine nahazo zavatra betsaka. Ary izao ny hevitra, raha vao ray sakaosy ny avoakany ao dia hangalako frais taxi. Za koa tena fetsy ka! Ormeltina! Aiza ndry e? Mba tsy ianao re tsy fa mavesatra. Tena feon'i Berthe izany. Mba ela koa nareo izany. Ary angaha ndry irery ny ao? Ie. Ah, toa mavesatra entana be kiry tony e. Tena mavesatra. Ah, ndray. Angaha andeha hanao vakansy e. Mhm. Ampidiro aloha ireo sakaosy roa ireo e. Ay e. Jereo ireto vandravandra ny manodidina. Ah, ka ianao le niantsoantso teo izao no nampivoaka an-dry zareo ko. Ah, ndray. Fa inona daholo akia ireto ry Bertha? Oay, sakaosy roa lehibe mihinjihinjy be. Sachet, lasa hoe isaina e, isa, roa, telo, efatra, dimy. Aza hita ka hoe ho anay daholo hono ireo. Izay mihitsy ka. Zany! Ho anareo ireo. Reto sakaosy roa be reto izao tao amin'ilay kiala notantaraiko an-dry fa manan-javatra efa tsy hanaovana intsony koa izy. Marina ve? Eny oa. Dia ireo rehetra ireo ve? Draizy, miampy an'iretsy harona amin'ny sachet roa iretsy e. Rary daholo izao ny ao. Oay! Jereo ary, tena mbola tsara be daholo le tisika. Vao kiraro no hitan-dry ireo fa jereo ny akanjo ao fa reny lafo vidy sy manara-damaody ireny daholo. Ndray gaga. Mino aho fa lavitra havana koa kiala matoa tsy nomen'ny fianakaviany ireo fa notehiriziny tao fotsiny. Ah, ndray. Dia nandeha taxi izany izao ianao nitondra an'ireo? Izany tokoa, resaka lafo izany e. Ah. 20 ariary nomeny ataoko saran-dalana. Dia misy ambiny 5000 ariary. Hay! Iny raiso dia hividano izay tsy ampy ato aminareo ato. Ah, ndray ki, misaotra betsaka. Tena tsy misy namana mahavita ny toy izao ataon-dry izao ki ry Bertha. Ah, tsy hitako intsony ki izay teny isaorana an-dry a. Eh, eny fa fotsiny e. Faly akia aho rehefa faly nareo a. Tena tsapako ange fa tena olona mijaly ndry e. Ka manao an'izay azoko atao aho. Fofona raha manitra re izany e! Ô ry mama, fa angaha hivarotra fripy tsika? Ahy, ianao koa akanjo naterin'ilay namako nitondra gâteau teto re reo e. Eh, zany ve? Ah. Ka misy atonona avy eo sa? Zany mihitsy no jerevako azy rehetra eto reto izao ka. Reto izao a, misy blouson sy akanjo ba azonao anaovana tsara. Sady tsy mifidy ireo fa mety aminao na lehilahy re. Tena misaotra ry mama. Tonga amin'ny ilana azy ireto. Mhm. Ny andro koa ity moa mamirifiry rahateo sady za nefa tsy manana blouson tsaratsara intsony e. Fa zahay telo mianaka vehivavy koa no tena manana be dia be. Ry feno izany tsy mahazo. Aha, iretsy pantakoa iretsy no amboariko ho azy e. Mm. Ah. Ho faly ery izao izy hahazo an'ireo ry mama. Oay, ty izany ohatran'ny mety amiko a. Alaivo izay hitanao e. Vao ilay sakaosy iray fotsiny anie no vao naborako ireo e. Fa hono a, Mm. nahita asa ihany ve ianao? Mm. Mbola tsy nahita aloha ry mama hatramin'izao fa tsy kivy mihitsy e. Ay. Dia ianao dia aloha fa efa herinandro anie izahay tsy nanao raharaha tato an-trano e. Ay, ty tokoa aloha misy 5000 ariary e. Ndeha angalao hividianana laoka kely. Atao vary sosoa ihany ny vary fa aleo tsitsitsiana izay ao e. Tsy fantatra tsinona hoe rahoviana indray vao tonga ao ny rainareo ko. Aleo ary hanokana sakafo ry mama e. Dia mba jerijereo pataloha izay mety amiko ao e. Ireny re anaka ô, rehefa tsy mifidy dia omena anao rehefa atonony e. Hay tonga ianao? Ndry, fa ary ino dia atao ka? Fa inona ahoana ry Filibera? Ka ty ohatry ny manao manjamanja ty ko. Manao an'izao ko maninona? Mahamandry borona angaha Rameltinina sa ahoana e? Borona iza amin'ity efa fahanterany e? Ka, ka mizesta amiko ve izany e? Omeko alalana hitady bandy hafa ianao ry Meltinina fa raha i Filibera efa tsy taitra aminao izany a! Tsy eritreritra hanaitra anao izany re aho Rafilibera ô! Asako. Fa mba nisy nanome an'itony akanjo vao itony dia mba mianjaika re e! Hay ve! Raha izaho mantsy no ahodin-doha dia ho reraka eo foana ianao. Ary aiza daholo aloha ireto zanakao e? Mijery télé any an-tranom-bahoaka any e. Dia rarahiko inona anefa? Hum, ireo ny vola dia ataovy saosy ny laoka e. Dia ataovy riz de luxe ny vary a. Efa fantatro re Rafilibera fa rehefa ato ianao dia tsy maintsy mitaky ny tsara foana fa izahay efa hanana vary feno vato e. Ze lazainao eo an dia lazao daholo. Sokafy io sakaosiko io an dia eto aty ilay bodofotsy vao avy notafiko eo dia esory any tompoko mandreraka be. Hay ahazo bodofotsy vaovao sady tena tsara ihany izany. Hay, dia ity hanampiana ny an'ireo ankizy a. Eh eh, tsy rarahako izay ataonao any fa aza be fanontaniana eo e. Dia mba manao rano ao aloha azafady handroko izao e. Vao hividy charbon a. Tonga dia iray kitapo vidiana. Dia ataovy folo kilao koa ilay vary riz de luxe haingana ianao e. Dia ny vary tena ho anay dimy mianaka atao firy kilao? Izao a, rehefa tonga eo i Hery aho vao mividy, sa mahazaka vary iray gony koa ianao io e, ha? Vary iray gony? Faly aho fa mba tsy hijaly aman-kanina indray ny zanako izany ko. Oay, papa, manahoana ianao? Manahoana lahy? Ary ohatran'ny zesta be daholo anie nareo mianakavy izany e! Mba nisy nahamety hono ry papa. Aiza moa no mba hahatakaranay an'itony blouson sy pataloha tsara be itony? Te hamely akoho izany lahy io an? Tsia kosa ry papa. Papa ô, tena mbola tsy nahita asa foana anie hatramin'izao e. Dia inona no atao? Dia mitady foana letsy a! Ka mba omeo vola ary aho hanamboarako kara-panondro e. Ohatrinona anefa ny lain'lahy e? Ohatrinona? Ah, tsy fantatro hoe ohatrinona. Mhm. Iny lesy e. Iny, iray alina iny a. Ah, misaotra ry papa. Ah, Mamo, inona avy moa ny ilaina amin'ny fanaovana kara-panondro? Hay nahazo vola ihany ianao. Mandehana dia izao mankany amin'ny fokontany dia mba rahampitso izany dia manamboatra ny kara-panondronao e. Andeha ary aho izany ry mama. Ah. Oadray. Nataoko ihany aloha ny tsy hanontany fa Hono hoa, tonga havan'izy avy any andafy nareo ka nanome an'ireny akanjo ireny ramatoa ty a? Hum? Aa, tety an-toerana ihany re tony fa tsy voatery hoe avy any andafy re Rafilibera a. Teto an-toeran'iza ramatoa ty a? Inona ao re zany e? Aleo ho anay dimy mianaka ihany zany Rafilibera a. Ary tena lasa miseho milay nge Ramelitine izany e! Tadidio fa za anie no vaso loaka an'ity e! De za ndray ve no hisehoana amin'ilay eto an? He! Moa tsy ianao foana Rafilibera no milaza fa tsy misy raharahianao anay? Ka inona indray no mampisintotra anao eo e? Dakadakako eo ty fa za aza anaovana vava tsy ambiny eo an! Hein! Efa tsy ampy anao ve ny fampahoriana ampitondrainao anay ka mbola ampiana kasi-tanana ihany koa? Aie! Kasihako tanana fa be vava ramatoa ty a! Inona an'ity fa miseho milay? Vonjeo e! Mipetraha ianao tsara a! Tsy hipetraka e! Za tsy hipetraka hoa! Vonjeo e! Za tsy hipetraka! Ah, atsoy mafy, atsoy mafy reny ilay tanàna e! Tena bibera! Ataovy mafy fa tsy mbola misy mare zany e! Tena efa lehilahy tsy vanona mihitsy ianao, dia olona efa may kely io ve dia mbola atao an'izao ihany e? Marary ary hery a. Tapaka mihitsy angamba ny sandriko-tsika. Ao fa oroko moramora ry mama. Fantatro nefa izao no anatin'ny sain'ny lahy e. He, tandremo a. Tsoriko amin'ny lahy fa raha zaza naterako izany le ty tsy ataoko maharesy ahy zany a. Fantaro ny lahy zany. Dia ilao ady eo indray ary ny zanakao e. Ah, tsy ady aminao izany ary papa. Fa aza atao toy izao fotsiny mama. Te hiala eto koa angaha raha izaho no toherin'lah eto? Te hiala eto anah? Mbola volako anie no nividianana an'ity trano ity e! Fantaron'lah zany. Mba miangavy anao re ry papa, mba aoka re izay e! Ka tsy ialahy no mandidy ahy amin'izany e! Azon'lah zany e! Azafady ary e! Hery a! Andana mba jerjereo sakafo ao dia ndeha vidio ilay vary iray gony e! Aiza ny vola? Any amin'ny rainareo. Papa, aiza izany vola hividianana vary iray gony izany? Eto aty io sakaosy kely io e! Hono ary mama? Fa maninona hoa papa no tena miova foana amintsika e, hein? Rehefa tonga ato an-trano izy a, dia tsy mba misy fifaliana akory. Asa re anaka, efa tsy tia antsika intsony angamba izy e, dia manao ohatran'izao. Efa hatramin'izay aho no nahatsapa fa tsy misy fitiavana izany avy amin'i papa e. Indrisy anaka, sendra ny ray tsy vanona nareo e. Fa izao e, Endre tsara ianao ry Hery a! Fa raha nareo zanako ireo koa no mbola haditra dia tena ho lasa adala aho angambany e! Matokisa ianao ry mama fa tsy hanao an'izany ditra sy hadalana izany aho. Eh, enga anie. Efa miteny sy mananatra azy telo-dahy foana koa mba tsy hiadaladala izany e! Satria vao mainka hampahory anao. Ie, nareo zanako sisa mba sisa fifaliako anako, indrindra fa ianao. Tena miara-mitolona amiko sy manohana ahy hatrany ianao. Mahatokisa ianao ry mama fa ho toy izany foana aho. Tena heriko tokoa ianao ry Hery a. Tsy nataotao foana ny anaranao. Fa hono aho ry mama, misy inona no mba mijanona andro maro ity papa? Dia asa re anaka fa angaha moa misy fantatsika ny aminy e. Tonga izy dia tonga, lasa izy dia lasa. Tsy mahagaga sy tsy mahataitra intsony re izany e. Ho ahy koa izany fijerin'ity lehilahy ity izany. Manahoana? Manahoana? Fantatrao angaha? Hmm, tiako fantarina sy akekezina kosa e. Ah, hay ve? Ka mety? Hmm, tsy mety. Ohatra e, fa nahoana kosa e? Ka ianao izao ve tsy efa manambady? Ie, saingy Tsy maro tokantrano fa sendra ny vehivavy mahalala fonosana e. Hum. Hitako. Tsy ny lehilahy foana ve izany no mahatonga ny tokantrano hikorontana e? Izany tokoa fa hum. Ary ianao izao raha ny fahitako anao dongadonga tsara sy toy izao mety milamina tsara ny tokantrano a. Eh, izany mihitsy ka. Tena mampiadana be ahy ny vadiko. Dia hono aho ka. Dia raha asianao doublure izao izany vao mainka hahafana ianao dia ho sambatra e. Doublure sachet ve tsy vao mainka hampangatsiaka sy hanelingelina? Aiza kosa e! Fa nga dia ohatran'ny sachet mihitsy ny fijerinao azy ao kosa ka an! Amiko aloha dia izay efa nanome fiadanana sy fifaliana ho ahy ihany no fantatro fa hanome ahy an'izany foana e! Fa ny ankoatran'izay tsy ilaiko. Hum! Mahafinaritra be ahy ianao sy ny toe-tsainao ka! Aleo ary ho mpinamana hanoro hevitra fotsiny tsika e! Dia izao an! Ity ny nimako. Mino aho fa hiantso ahy ianao a! Tsy maninona fa eto aty ho raisiko ary e! Misaotra akia! Oa, dray marina! Jereo fa tena mahafatifaty ery izany fitsikinao izany. Handeha taxi ve ianao aloha e, an? Hum, mandeha tongotra no tena ankafiziko. Izaho mantsy handray taxi fa mbola misy zavatra hovonjeko. Izay aloha fa mandra-pihaona akia. Mandra-pihaona? Ny lehilahy rehetra izany dia toy ny adala rehefa mahita vehivavy. Esy e! Aleo hody amin'izay. Lasa sahady anie ny rainareo e. Mba naharitra tapa-bolana arako. Inona re no antony ry mamy? Aza mivaky loha amin'izany ianao anaka. Vaovao aminao ve izy e? Eny e, tena tsy vaovao amiko tokoa ka. Fa ny mampieritreritra eto ry mama dia hoe ataony toa antsika izao daholo ve ireo vady aman-janany hafa any e? Asa re anaka. Tadidinao tsara tokoa ve ry Hery le hoe nisy an'ireny vehivavy niterahany ireny tonga teto? Efa mba tonga saina ihany anie tamin'ireny ry mamy e. Tsy hifanahaka ny ataon-drainareo ry Hery a! Aza manao toa azy mihitsy. Ny toa an'i Papa koa ve no atao fitaratra e? Sanatria izany ry mama. Ny ahy, vehivavy iray dia tia sy manaja ahy ihany no iarahako. Ary efa manana asa tsara vao miditra amin'ny lafiny fitiavana izany. Tsara izany anaka. Fa hono ary mama, inona ny raharaha mbola tsy vita ato e? Aa, efa vita daholo e. Nanampy ahy teo foana anie i Vola anabavinao e. Reraka anie ianao izany anaka e. Tena reradreraka kely tokoa ary mama. Aa, mandehana aloha mandry dia mangalà aina kely e. Misy rano mafana ao. Izany rano mafana izany mihitsy izao no tena ilaina. Misaotra ary mama. Misy itadiavanao ahy nga ry tovolahy? Eh, eh, tsy izany fa misy namako izay lazainy fa mipetraka ety ety e. Nefa fanina mihitsy aho nitady azy. Hmm. Fa aiza ho aiza ilay trano? Eto akaikin'ity lalana mitsofoka ity no lazainy. Dry, ary toa taitra be ianao nahita azy. Iza tokoa lesy no tsy ho taitra mahita an'izao endriny tsara izao? Saingy efa manana fofombady iny ah. Efa manana fofombady? Eny oa. Miara-mipetraka aminy eo ve? Toa tsy eto Mada mihitsy ilay fofombadiny raha ny fahazoako azy ka. Hay ve? Hum, dia miara-mipetraka amin'ny ray aman-dreniny izany izy sa? Hum, izy irery no ao ko. Toa taraiky aminy koa ange izany zanako izany e. Zanaka? Zanako ahoana e? Dry, fa angaha tsy tian'ny tovolahy kosa ny mba antsoiko hoe zanako e? Hum, tsy tiako mihitsy satria ny ahy mamana ihany no tiako e. Dia izy irery ihany koa no tokony hiteny hoe zanaka. Hum, hafahafa koa ialahy izany ka. Nefa marina aloha ny tenin'lahy e. Ohatra e. Fa inona no mampisento anao e? Hum. Nandre ny tenin'lahy teo aho dia malahelo azy dahy zanako. Efa mitovy aminao izao mihitsy mantsy izy ireo any. Hay ve fa manan-janaka ianao e? Dia aiza ry zareo? Any Diego any. Izany hoe taizan-dray aman-dreniko satria nisaraka tamiko ny rainy e. Hum, dia ny ankizy tokoa no mijaly rehefa misaraka ireo ray aman-dreniny e. Eh, izany tokoa. Ny ahy izao no tena hitako tsy ampy amin'ireo zanako ireo dia izaho tsy eo anilany. Le rainy mba any Diego ihany saingy tsy miraharaha azy ireo akory e. Eh, dia maninona anefa raha alaina aty aminao izy ireo e? Sarotra satria vao kely izy ireo dia ireo ray aman-dreniko no tena nitaiza azy dahy. Izany hoe mbola kely ihany mantsy aho no niteraka e. Tena tsy mahay mitaiza. Hay ve? Dia ianao irery izany no aty? Eh, rehefa tsy eo ilay vazahako dia izaho irery tokoa. Ah, Isaky ny enim-bolana manko izy no maka aty e. Hay ve? Mhm, dia mijanona iray volana aty. Vadina vazaha izany ianao? Mhm, tsy vadina vazaha izany ako. Tombontsoa fotsiny no tena tadiavina aminy. Lehilahy matoa izao hanala baka amin'ny herintaona. Hmm, mampalahelo foana ny tantaran'ny ray sy ny reny nisaraka. Eh, zay ary aloha fa handeha aho e. Eny ary e. Ohatry ny hafahafa izany iny tovolahy iny. Sa toy ireny ve ilay mpangalatra mijerijery taratra amin'ny atoandro? Ahoana izay azafady? Ah, tsy izany fa saika mba hiresaka kely aminao aho. Fa iza moa ianao azafady? Ah, Hery aloha ny fiantso ahy. Hum, inona ary no resahanao amiko e? Hum, te hiresaka aho hoe mahafinaritra be ianao. Iza moa ny lehilahy tsy babonao e? Mampime koa ty ianao. Mipetraka eto ve ianao ry tovolahy feno fahasahiana? Hum, ka sendra nandalo teto aho omaly nahita anao nandalo. Dia voasarika ao dia zao miresaka aminao zao ka. Moa tsy mahasosotra anao ve ny nataoko sa? Hum, tsy mahasosotra ka. Ianao aza mahafinaritra ko. Raha ny fijery anao toa ireny olona tsy be resaka ireny. Hum, marina aloha izany e. Mifidy olona hitafana tokoa. Ry mama sy ireo zandriko no tena iresahako fa raha mety aminao dia isan'ny handre miresaka foana toy izao ianao. Jereo sady olona mampiomehy koa ianao. Mahita lazaina. Hum, fa mbola be aloha ny raharaha miandry any an-trano ka. Nanokatra ny fandraisana fotsiny aho androany fa hiverina aho rahampitso raha ohatra hoe tsy mampaninona anao. Izay no fiantso ahy. Fa aiza aloha nareo no mipetraka e? Mhm. Aleo rahampitso dia ho teneniko anao raha hoe eny sa tsia e. Eny ary e. Mandra-pihaona ary sy heno e. Mandra-pihaona i Hery. Tena tsy aritro dia nanantona aho hanontany. Fantatrao ve iny tovolahy iny? Hum, tena vao teo aho no nahita azy. Ah, ary izay vao mazava ny resaka. Tena ianao izany no tedaviny. Dia izany no niodiodiny tery aminay tery omaly. Ka izany mihitsy ny teniny e! Mampime izany raha tovolahy a! Fa hitako tena mifandray tsara kosa ny tantodokanganareo a! Sa ahoana? Fii, rasera koa. Ka tsy marina indray ary ve izany e? Sady toa tena tsara tarehy ny bikany ry iziko. Mifanentana tsara aminao mihitsy ka. Izany ve? Hum. Tena tsy nahatandamba ange hono izy e! Dia iny nandondona tsy niahotra iny akory. Orseheno a! Tsy efa milaza aminao ve aho hoe iza no tsy ho babonao ka? Mbola hiverina eo hono izy rahampitso. Hitanao izany! Tena sahy izany razanakolona a! Sa izay tokoa ve rehefa asesiky ny fitiavana? Hitako ohatry ny mirondrona aminy koa nge izany havako izany e! Atao namana re izy a! Namana hono ny fiaingan-javatra marobe ko! Eny e, fantatro izany. Fa tsy tiako ahilika kosa izy e! Sady izaho efa nanaiky. Izy moa tena sahy nandondom-baravarana. Hum, ary tena ny varavaran'ny fonao mihitsy izany no dondoniny an! Dia nosokafanao ho azy? Ketsa tokoa ve ny fitiavana e? Dia mora afindra ve? Eh, fa za sady mananatra no be vazivazy an, aza gaga. Efa fantatro ka! Tsy mampaninona izany e, za koa nga mora tezitra izany. Eh, eny hoa ry Tsiko, sady aza mora tezitra izany fa sao dia ho antitra vetivety eo. Izay mihitsy. Ka manahoana ry tovolahy? Hein, tonga matetika ah. ah, Manahoana tompoko? Eh, ho tonga foana aty aminareo tokoa ka. Satria efa hita ilay namana nitadiavina ô. Ah, hay ve iny resaka iny e? Alao toa hoe eny ary. Eh, efa hita izao fa isehiny mihitsy ny nandehananao aty foana. Sa tsy izany? Eh, tena izay mihitsy ka. Hum, hilaza ny marina ihany ianao. Ka ho ao aminy izany ianao io? Tsy ampy ketsa tokoa dia mivezivezy io. Izay moa ilay fitenenana? Eh, sady io mivoaka io mihitsy ny ianao. Aleo tokoa ary aloha hanantona azy azafady e. Eh, andao ary re ry tovolahy kely mampihomehy a. Tonga maraina ianao izany an? Eh, ka tsy jerena lera mihitsy anie ny hihaonana aminao e. Izany an? Eh, fa hono aho. Mhm. Eh, sao andeha hivoaboaka any aloha ianao fa nefa tazomiko eto fotsiny. Ah, tsy makaiza aho akory androany ka. Ah, eh, mbola mianatra ianao sa Ah, tsy mianatra intsony aho, ary ianao? Ah, vao afaka baka teo. Hmm, sambatra ianao izany. Ah, fa ahoana ka? Hmm, ah, ka. Dia inona moa ny vaovao nentinao avy any e? Raha araka ny hevitrao izao, inona no tokony vaovao avy aty amiko? Andraso hoe. Hmm, ny akanjonao izao no tena vaovao sady tsara. Andraso kosa aloha e. Aza ampidinina ny masonao hijery ny kiraroko ka. Satria nahoana? Sa ve hoe efa mitsiboloka? Aza tanisaina re fa menatra be ahy e. Aza menatra izany re e. Io angamba no tianao nentina aty e. Mhm, sady io mba ahy e. Tsy mbola nahavidy vaovao akory ko. Fa ny akanjo sy pataloha ary ny t-shirt kosa aloha dia vaovao be daholo e. Eh, zay aloha dia marina e. Eh, fa hono a? Mhm. Mipetra-drery ve ianao? Ie. Hiara-hipetraka amiko nga ianao? Ah, ah, ka, fa ahoana? Fa ahoana koa ianao mandà be toy izany e? Za ange tsy manaikitra e. Eh, tsy hoe mandà be fahatany fa fantatro fa tsy avelan'ny mamanay amin'izany aho. Ary na manaikitra ary ianao tsy hahalany ahy izany ange e! Izany an! Ary mpankato ray aman-dreny be ianao an! Ka tsy tokony hataon'ny zanaka rehetra amin'ny ray aman-dreniny kosa ary ve izany e? Tokony hankatò azy ireo. Marina be ny teninao. Aleo fa omeko bonbon ianao rehefa avy eo e! Mila omena cadeau ny zaza hendry. Ah, ndray kosa, dia bonbon fotsiny ve? Za anie izany noana be e! Inona izao no masaka ao an-tranonao ao? Sady hendry no tsotra ihany koa. Aleo hangalako mofo ary ianao e! Ronono sa dite no tianao? Ronono. Hay, ndraso vetivety fotsiny aho an! Fa hono hoa ry Hery a! Hum. Tsy mianatra angaha ianao io fa toa tonga aty isan'andro? Ah, vao afaka baka teo aho. Nefa tsy afaka manohy fianarana intsony fa tsy ampy vola ny raiko sy ny reniko. Mampalahelo ianao izany. Dia izao mivenjivenjy izao fotsiny e. Nitady asa ihany fa tsy nahita hatramin'izao. Mitady asa? Hum. Ka inona ny asa mety aminao? Tena tsy mifidy aho fa rehefa azahoako vola angoniko hanohizako ny fianarana dia izay e. Hay mbola mieritreritra ny hianatra ianao izany? Ehe, satria manana tanjona ho ingénieur aho. Tsy fidiny ange ny tsy niarako e. Tena mampalahelo ahy ianao ry Hery a. Aleo fa rehefa maheno asa aho dia teneniko eny ihany ianao. Dia misaotra mialoha re e. Mahafaly ahy na dia ny mandre an'izany teninao izany aza. Tena raisinao toy ny hoe zanakao tokoa aho. Ampidirina hatrany toy izao rosoina sakafo. Efa noteneniko taminao tamin'iny ange fa tena mampatsiahy an'ireo zanako aho ny fahitana anao e. Eny e. Ao fa raisiko olom-pantatra sy havana tokoa ianao manomboka izao ary tena elako tsiny tamin'ilay teny masika nataoko taminao iny. Hum, tsy misy tsiny re izany ry Hery a. Ary tsapako amin'ny teninao fa tena tianao ny reninao. Izay aloha dia tena marina mihitsy e. Tena tiako tokoa ny reniko. Tsy manao zavatra mampalahelo azy mihitsy aho. Hum, tsara izany fa tohizo foana. Ah, andeha kely amin'izay aho fa efa te hiresadresaka amin'i Seheno e. Andao ary anaka. Efa tena mafana ny andro an. Eh, tena izany tokoa. Tsy maintsy tena akanjo sy kiraro entina amin'izao andro mafana izao indray aho. Eh, fa tsy misy akanjo sy kiraro azo anaovana amin'ny andro mafana angaha ao aminao ao? Misy ihany fa te hividy re aho e. Efa lasa fahazarako mantsy ny ohatr'izany. Hoe rehefa miova ny vanim-potoana iray an, dia mividy zavatra ilaina amin'izany na efa misy aza ao. Hum, tena sambatra ianao ry Seno afaka manao an'izany e. Ilay fofombadiko ry Hery no tena nahatonga ho toy izany ah. Bediny aho raha vao miafiafy izany. Eh, izany ve? Ie, fa izao an, hmm. omeko vola i Hery rehefa avy eo raha te hividy akanjo sy kiraro. Ka sao dia tsy mety izany e? Hum, aza miteny an'izany hoe tsy mety izany e! Raiso fotsiny. Eh, eny ary e. Mahagaga ahy ianao ity ry Seheno a. Tena toy ireny hoe olona efa nifankazatra be taminao ireny no andraisanao ahy. Tsy misy fihafafana na hoe ahiahy kely kory aminao ny momba ahy ity. Marina tokoa aloha izany e. Vao niresaka taminao aho dia nahita hoe olona mahafinaritra ianao. Hum. Ny resak'i Rasera koa moa vao mainka manamafy an'izany e. Izany hoe miresadresaka momba ahy izany nareo? Ie, rehefa lasa ianao dia tonga eto izy. Hay ve? Hum. Mahafinaritra tokoa aloha io ramatoa io a. Ie, be resaka izy nefa manoro hevitra tsara ihany koa e. Hum, fa hono ary Seheno? Hum. Vola ohatrinona moa izany no omenao ahy rehefa avy eo? Aza miteniteny fa surprise. Oay, fa vola taiza reto anaka? Ah, nisy asa nataonay sy le namako izay re ry mama. Hay! Izany hoe temporaire fotsiny le izy. Izany hoe nandritry ny herinandro dia vita ny asa fa nisinisy ny vola e. Ndray, sady toa nahazo kiraro vaovao koa ianao. Hmm, mba nanararaotra nividy an'ity ary mama fa tena efa simpy ity anah ity a. Zany? Eh, tsy mahatezitra an'i mama ve ny tonga dia hoe nividianako an'ity? Aha, tsy maninona re ry Hery a. Tsy tezitra aminao izany mamy e. Hmm, 1500 ariary mantsy no nividianako an'ity. Hay. Eh, fa ny karamanay kosa 1500. Ah, eh, iny daholo ampiasao amin'izay fantatrao fa mety any e. Ah, tena misaotra anaka. Ah, dia vao hitady asa indray izany ianao io sy izany namanao izany? Eh, efa manao an'izay asa tselika izay ihany aloha e. Ary aza matahotra mama fa ny asa ratsy rehetra ihany no tsy ataoko e. Matoky anao tanteraka ny amin'izany aho ry Hery a. Zaza efa mahalala ny tokony hataony rehetra ianao anaka. Hmm, misaotra amin'ilay fahatokisana ry mama. Fa na izany ara, mila ny torohevitra avy aminao foana ka. Ie, mitenena foana koa rehefa misy zavatra manahiran-tsaina anao e. Hmm, fa ahoana hoe? Hmm. Inona aloha ny raharaha tsy mbola vita ka tokony ho ataoko e? Hay, soa ianao fa lasa tonga aloha be foana ry Hery a. Ohatry ny reradreraka izany mantsy aho io. Ny lovia avy nihinanana tamin'ny atoandro izao aho mbola tsy vitan'ny vola satria izy niditra aloha be. Hmm. Sakafo koa mbola tsy nitokona. Vary amin'anana manko no nataonay aninkeo atoandro e. Hum, ka raha izany ara dia mangala aina tsara aloha mama fa aleo ataoko daholo ireo e. Aleo aloha hiantsena kely. Eny ary e. Inona izao mba azoazon'i mama? Hum, nofon-kena endasina atao anaka. Aleo tsitsitsiana tsara ny vola e. Tsy fantatra hoe rahoviana ny rainareo vao ho avy indraiko. Soa koa aloha fa vary iray gony charbon iray gony no vidiana e. Misy dikany ny nividianany an'ireo a. He, efa nieritreritra an'izany koa aho e. Ka izany nge no tsitsitsiana tsara an'ireo e. Iza no mahita na afaka iray taona ary iny vao hiverina eto ko. Ary aleo aloha hiantsena amin'izay fa sao ho tratra hariva eto indray e. Efa fantatro mihitsy fa ianao. Sao dia efa mba maka leo anao kosa ary aloha ny fandehanako aty isan'andro e? Hum, mifanohitra amin'izany azako. Avia mandrosoa. Seheno a, oka aloha. Tsy tiako ange raha izaho no hanimba ny fiarahanao amin'ny fofombadinao e. Efa hoe midira. Sintoniko mafy eo ianao an. Eny ara fa dia tena hiditra tokoa ange aho e. Izay ahay. Hum, ka inona hono ny arosanao e? Mangalà toerana eto aloha. Aha, izay arosonao eo dia tiako daholo ka. Mouah. Oay! Seheno, fa inona ity manoroka tampoka be ity ka? Ka tiako be ianao ko. Efa ela ange aho no te hanoroka ny takolako ao e. Toa vao mainka ry toa nivoaramena be hery kely e. Kakeriko eo ianao an. Ka raha hanaikitra ianao dia ny sandriko re kakerina fa raha eto amin'ity tarehako ity ho hitan'i mama dia hipetraka ny fanontaniana. Nomena alalana aho izay an. Fa alohan'izany aloha arosoa izay arosonao f'efa milendalenda ange aho e. Oay, saika adinoko tokoa fa azafady. Ka ianao tsinona efa maika hanaikitra ahy loatra ko. Manao ahoana papa? Manao ahoana lahy? Ary efa miasa angaha no toa mipaosipaosy be ialahy ty ka? Asa tselika aloha no hitako hatramin'izao e. He, oh le ty ry Hery a. Hmm. Dia laniana amin'ny akanjo sy kiraro ny vola, an? Anontanio mama fa omeko azy daholo e. Vao roa amin'ity fotsiny izao no novidiako. Inona moa no anontaniako ny renilahy e? Izay ataon'ny lisany ihany e. Oh ry papa. Hmm. Fa maninona moa raha amboarina ity tranontsika ity fa tena efa simba be e? Tsy mbola nikitihana mihitsy hono izy ity hatramin'ny nanamboarana azy. Shh! Rehefa kivy amin'ny ratsiny le ty dia amboary a! Ka tsy hoe efa miasa tselika moa ialahy zany e! Vola kely ange ry papa no azoko amin'izany e! Dia angony tetsy a! Shh! Eny arako, aleo fa angoniko izay vola azoko manomboka izao. Fa zao e! Hum. Ty ry papa no mba iangaviako anao a! Inona foana ny an'le ty e! Shh! Humm, mba soloy vaovao re ry papa ireto fanaka ato an-tranontsika ireto a! Jereo tony seza tony f'efa goaka sy mitongilana. Dia maninona ka? Tena efa a, efa tonta be daholo e! Elisy anie no tena mipetraka ato fa tsy za e! Ka rehefa menatra amin'ireo tota simba ireo an, dia miezaha hividy vaovao. Azon'ny lava izany e. Eny arako, mazava izay. Hum, hametraka an'ireto fotsiny aho dia handeha. Fa lasa aiza mama teo? Ka niantsena izy ko. Nifanena tamiko tany an-dalana tany izy. Iny, iny ny volan'ny lisany e. Io apetrao eo io. Ah, misaotra e. Dia tsy andry amin'i mama izany ianao io? Inona ny andrasako an'ireny lahy e? Eo lahy ametrahako an'ireto e. Izay fa lasa. Eny ary e. Hery ô, Hmm? avia moa eto anilako ianao e. Eh, Seheno a, tena tia be ahy moa ianao ô. Hery a, fa tsy matoky ny fitiavako ve ianao? Eh, matoky aho ka. Ary ianao angaha tsy matoky ahy? Tsisy toy izany mihitsy. Marina fa vao fanindroany amin'ny lehilahy nirahako ianao an. Nefa hoy aho hoe matoa ny lehilahy manaja dia izy no tena tia sy azo antoka. Fa angaha tsy manaja anao mihitsy ilay fofombadinao e? Hery a, hmm? tena tiako ianao. Dia ilazako ny marina rehetra. Eh, Seheno a. N'inona marina lazainao amiko a, dia tsy hanova n'inon'inona izany. Mazava aminao? Izay mihitsy ilay tena itiavako anao ry Hery. Hitanao, hmm? vao 16 taona aho niaraka tamin'ny fofombadiko io. Rahalahin'ny patron-ko izy. Eh, rahalahin'ny patron-anao ahoana fa tsy azoko ka? Mpiasa trano re nanombohako e. Ay. Tany Ambatondrazaka. Zanak'olona sahirana be nge aho ry Hery e. Fa izy no nahatonga ohatr'izao. Dia niakatra aty Arivo nareo? Rehefa nisy nafantatra ny fiarahanay. Hatramin'ireo ray aman-dreniko rehefa nafantatra dia nandrara tsy niteny. Dia nitsoaka taty Arivo izay. Hum. Izay tokoa ilay herin'ny fitiavana ô. Sady hitako ry Hery fa hanala tao anatin'ny fijaliana izy ah. Ka na iza hanakana dia tsy misy ataoko hahasakana izany. Fa hono ary Seheno a. Firy taona izay no niarahanareo? Mm, efa-taona izay. Mm. Asa ianao raha iny ry Hery fa tena tsy fitiavana no niarahako taminy fa ny volany. Ny vola be ny izay atosatosany. Eh, mino ahy e. Tena mino ahy ry Seheno fa eh, tsy tia azy ianao a. Sady efa eto ange za e. Eny re ry Hery malalako a. Tsy nisy lehilahy nanaitra ahy tao anatin'izay efa-taona izay fa ianao tonga amin'ny fotoana. Eh, dia hono a, hisaraka aminy izany ianao? Ie. Fa tsy izao dia izao a. Hanangom-bola entina hiavotana aloha isika, sa tsy izany? Eh, za aloha tena miombon-kevitra aminao e. Fa izao an, eh, misy tolo-kevitra iray ity. Hoe ahoana ry Hery? Maninona moa raha manohy fianarako aho e? Io tsinona no antoka lehibe indrindra hahatafita antsika. Tena marina tokoa izany. Hum, hafa ihany moa ny olona nahita fianarana e. Marani-tsaina mihitsy. Hum, izao dia izao dia mitadiava fianarana ianao. Eh, misaotra akia ry Seheno a. Ahoana tsara hoe ry Hery e? Zany e! Hianatra aho manomboka rahampitso ry mama. Fa iza loatra ary izany namanao tsara saina loatra izany no dia hiantoka ny fianaranao e? Sady mbola hanome vola antsika isan'andro isan'andro koa atao sakafo. Zany? Misy antony tokoa ny hanaovany an'izany ry mama a! Antony tsara anefa fa tsy ratsy. Ha! Sao dia hamadika anao izy ry Hery a! Aza mieritreritra an'izany ianao ry mama fa mbola ho avy ny fotoana hahatongavany eto a! Dia ho hitanao eo izy. Eny e, lehilahy lehibe malala ny tokony ataonao tokoa ianao anaka. Matokisa ianao ry mama fa tsisy fonofonon-javatra ratsy izany eo. Fa zao an, Mhm. tena hanararaotra an'izao tokoa ary mama. Ah, fianarana roa ny iray ataoko a. Mhm. Ny ho ingénieur moa izany ny voalohany ary informatika kosa ny faharoa. Iray taona sy tapany eo io ary avy dia ahitana asa. Hay, dia mahavita be amin'izay atao rehetra re anako. Ah, misaotra re ry mama. Tsy mahatonga any aho e! Aa, misy masorena ahy. Ary aza be fanontaniana ka! Fa iza izany akia ry Seheno a? Rafofombady e! Nila hono izy izao dia izao. Dia tsy mbola mifampitantana teny an-dalambe mihitsy izany nareo roa hatramin'izay niarahana izay e? Ie, fa matahotra sao misy mahita e! Dia miantso izy. Ary efa miandry ao amin'ilay hotely falehanay hono. Fa ny teniny amiko hoe hmm? rehefa misy manontany ahy hono dia lazaina hoe manana fofombady aho. Dia izany no nividianana an'io peratra lafo be io. Hum. Ay, izany no nahatonga an'ilay resaka hoe fofombady nefa tsy mipoitra eto amin'ny tanàna akory. Efa fahafolo tamin'ny trano nofainay ity e. Izany ve? Fa teto no nijanonana ela fa tsy nisy nanelingelina. Fa ny hatramin'izay dia tongavan'ny olon-tsy fantatra foana izay. Dia rehefa teto dia tsy niserana tamin'ity trano sy tanàna ity izy mba hisorohana ny olana. Hum, lalina indray izany ry Siheno a. Fa rehefa nisy anao vao faly aho ry Hery a. Fa ny hanjo azy izao ny lalina rehefa hisaraka aminy ianao ko. Shh, tsy miraharaha an'izany isika e. Za kosa ve tsy ho vady fa ho fofombady foana. Ty filazanao azy ko. Ka marina izany ko. Hery a! Mba mijanona akia moa aty androany fotsiny a! Tena satriko tokoa ny hijanona ry Zeno a! Fa an, aleo aloha fantatry ny ray aman-dreniko mihitsy ianao ka. Dia izay vao manao ny fomba rehetra avy eo ka na hijanona foana aty aza aho tsy maninona. Eny ary e! Hendry anie ity malalako ity e! Aza dia miteny toy izany re ianao ry Meltina fa... Tsia ry Philibert a! Ka... Tsy afaka hitazona anao ato koa izay e! Meltina, marary tena tsy salama anie aho io e! Ka izay mihitsy e! Aiza izay vola hikarakarana anao eto? Karama kelin-janako ve no laniana amin'izany? Aa! Izao kosa anie e! Efa lany nitsaboana tena tany amin'ny hopitaly kosa anie ny vola taty amiko ry Meltina e! Sady izao anie e! Tsy mba nisy nikarakara anie aho tany ry Meltina dia izao mba tsaratsara izao dia nakaty e! Ianareo anie no vady aman-janako mba hoe azoko ianteherana e! Ireo no zanako maro indrindra ko! Philbert a! Efatra fotsiny ireo e! Moa tsy efa mihoatra ny 20 ny zanakao any? Sady efa misy lehibe manambady aman-janaka. Mandehana any e! Meltina, tsy misy niraharaha anie ireo vady sy zanako rehetra ireo e. Mama, Marina e. Miangavy anao avelao izy ho eo e. Mba teneno mihitsy lesy ny renin'lah ry Hery a. Izay ve ny teninao ry Hery? Eh, avelao izy hijanona eo e. Rehefa sitrana ve izy tsy handeha ihany e? Hery a, Tena tsy handeha intsony aho letsy a. Hum, iny indray moa anao sy mama indray izany resaka izany fa tsisy idirako ka. Aa, tsy mila anao intsony ary Philibert a. Ampy izay taona maro nijalianay teto izay. Efa ho roa taona sy tapany koa ange ianao izao no tsy hita e. Ka marary avy any ianao vao mitoditody miverina. Nts. Aleo vahako izany fa ajanony amin'izay ny resaka e. Aiza akia ry Meltina? Oay! Neny Rasira. Oay! Hery! Fa maninona ato ianao? Fifanojo-javatra re izany e! Boribory marina ny tany ka mifanena sy hifangaro eo daholo ny olona e! Eh, dia oviana no tonga ianao io? Fa taiza ianao? Nandeha tany Diego akia ary Meltina. Zany e? Eh, namboatra trano ary vao omaly no tonga. Hay! Dia mieritreritra ny hiverina any amin'izay akia za. Tsy izany mantsy fa efa manambady izy dada e. Efa mba te hiara-hilalao amin'ny zafikeliko akia za. Tsara akia izany a! Ha! Na izaho koa aza ange akia efa mieritreritra ny hitondra an'ireto zanako ireto ho any amin'ny tanànan'ny fahazazako e! Ka izay mihitsy izao no nahatongavako e! Nolazaiko tamin'ireo ray sy reninao hoe hitako ianao. Dia mino akia izaho fa tsy ho tezitra aminao intsony izy ireo a! Izany e? Hum! Miandry anao hifona sy hiverin-dalana ry zareo any. Hum! Rehefa vita eo ny fianarako hivoaka ho injeniera dia mandeha izahay e! Fa angaha hivoaka injeniera moa ialahy io ry Hery? Ee, afaka volana vitsy. Dia hono hoa, iza no nanome vola an'i Laka? Ho inona ho inona izany e! Faly aho ankehitriny fa tafita amin'ny fianarana daholo ny zanako. Tsy fantatrao moa Rafilibera fa efa hivoaka ho dokotera koa ange i Vola tsy ho ela e! Marina ve? Ie. Indrisy marina. Ireo zaza tsy noraharahiako no tafita fa ireo tena nitohanako tsy nisy tafavoaka sady nanao ahy tsinontsinona daholo. Vovon-tsakay mifafy aminao izany Rafilibera a! Izany tokoa ve ry Meltine? Hery ô, tena mitaintaina be aho izany. Mhm, mitony fotsiny ry Seheno a. Mhm, ara-dalàna kosa raha toy izany izy ry Hery a. Hiresaka amin'ny rafozana voalohany izany ve? Ha! Tena mampangovitra tokoa. Efa aty ny trano ka mandrosoa ary nareo e. Hay nareo, mandrosoa e. Manahoana tompoko? Sy, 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 fa to, to seheno ary. To, to i Philbert? Fa. Fa ahoana izao ry Hery a? Sa olona mitovy ve? Hum, mipetraha daholo aloha nareo e. I Philibert fofombadinao tokoa io ry Seheno a. Fa ino izany lazainao izany ry Hery a? Eny tokoa a. Angamba tsy hanome tsiny ahy nareo raha hoe nanao an'izao zavatra izao aho e. Te hahalala ny momba anao sy ny ataonao rehetra aho ry Papa ka nanara-dia anao raha vao tsy nianatra intsony a. Fa, fa papanao ahoana Philibert e? Eny ry Seheno a. Io ny rainay izay tsy tia anay ary ny fiarahany taminao no vao mainka nanilihana anay sy mama. Satria nahazo tovovavy kely tsara tarehy izy dia natotony tany aminao daholo ny volany rehetra. Tsy nisy nahazo an'izany afa-tsy ianao. Akombony ny vavan'lahy Hery a! Avelao izy hiteny e! Eny ho'a. Hum, tohizo ry Hery a! Hitako foana ianao ry Seny miditra ao amin'ilay hotely falehanao sy Papa. Rehefa miditra ao mantsy Papa, minitra vitsy avy eo dia tonga ianao. Hery a! Ianao anie niteny fa n'inon'inona tsy hampiova ny fifankatiavantsika e! Inona? Aiza lahy zany rafilahako an? Ka tsy hitako ny fomba hanarahana an'i Seno ahitana ny tranony satria mandeha taxi izy. Indray mandeha anefa hitako niresaka tamin'i Neny Rasery ianao ry Papa. Za ve? Dia oviana sy taiza? Efa taona vitsy lasa izay. Nanome carte kely anao Papa. Eh, tsy haiko na hoe numéro téléphone iny na inona. Hay, zay vao tadidiko. Nandeha tongotra ianao ka mora tamiko ny nahita ny nisy anao. Soa anefa fa nanaraka anao satria tamin'izay no nahalalako ny nisy an'i Seheno. Fa inona no tena tao an-tsainao ry Hery ka nahatonga anao hanaraka ahy? Ka hilaza aminao fa raiko iny manadala anao iny e. Noheveriko mantsy fa mpanadala vadin'olona koa ny anao. Matoa niresaka be sy nitsiky tamin'i Papa. Dia nanadala fotsiny izany ianao satria efa fantatrao fa sipa amin'i Philbert a! Hery a! Za ange tia anao e! Mba mangina eo ry kala menarano ty a! Za tsy mbola nitorian'ity fitiavana tamin-dranomaso toy izao a! Hein! Niova ny hevitro rehefa hitako fa azo rebirebena ianao ry Seheno a! Hery a! Jereo re ahy e! Tena tia anao ange ahy e! Mangina ry kala tsy vanona ity a! Tena miala tsiny aho ry Seheno a! Amiko a, dia tsy mbola nangataka anao aho fa te hitrango ny volan'ny raiko izay tokony hiditra aty aminay nefa dia navangongo tany aminao fotsiny. Tsara ho anao izay ramatoa kely Seheno a! Vovon-tsakay ho anao koa izay e! Ratsy fitondran-tena loatra ko! Zazavavy kely toy izao ve dia lahantitra ohatran'io ny niatefanako? Ka noho ny volany fotsiny e! Satria tsy tia an'i Papa velively izy. Ataoko inona intsony koa io e! Efa eto amin'ny vady aman-janako aho izao ry kala mpamadika ity a! Tonga tokoa ngamba izao ny fotoana ry Papa, hifafazan'ny vovo-sakay tena tsy zakanao. An? Afaka mijanona eto amin'ity trano eto ity ianao. Ireo ny entanao tsy nisy nandrombinana. Entana novidianao efa 25 taona lasa ireo. Inona no tian'lah ho lazaina ry Hery a? Ka hanorim-ponenana vaovao izay dimy mianaka e! Izay dimy mianaka le tsy tianao indrindra. Ka Ho tia an'i lisany amin'izay lesy aho ry Hery a! Me me Meltina, ianao moa tsy hiala amiko izany ô? Ho any amin'izay misy ahy rehetra moa ianao ô? Taloha izany Philibert a! Ary inona no mbola hijanonan'i Kaly ty eto e? A? Hery a! Ah, ndeha zory ny lalanao ry Seheno a! Ataovy ao an-tsainao fa tsy miteby fitiavana taminao na ray segondra aza. Hery, raha izany ry Seheno dia mody any ambanivohitra amin'izay a! Hum, ela izany fa horoa ny entantsika ry mama, dia andeha hanorina fiainam-baovao tsika. Hery a, Hery a, aza manao an'izao lesy a. Rain'i lisany efatra mianadahy ny ahy lesy e. Ray tsy vanona e, eo ianao sy ny tranonao. Ah, indrisy mantsy, vovon-tsakay masiaka tokoa ity ka sady mahajemby no mandatsaka ranon-delo sy ranomaso. Meltina, Meltina, Hery a, ianareo zanako rehetra, mba miverena re, jereo ty papanareo mahantra e, mba Zany no miverena e. alehany rehefa ratsy fitondran-tena e. Mba jereo moa e. Aleo manao ny tsara foana.